Toy izao indray angamba ny teny zaraina izay omena antsika anio. Hisy toerana miavaka. Hisy toerana hamorian'Andriamanitra ireo olom-boafidiny, araka ny voasoratra ao amin'ny Mika toko faharoa andininy faharoa ambinifolo, Amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Hamory anareo rehetra tokoa Aho ry Jakoba, ary hanangona ny sisa amin'i Israely tokoa. Hakambako ho toy ny ondry any amin'ny vala izy, toy ny ondry andiany ao amin'ny tany fiandrasana. Hitabataba izy noho ny hamaron'ny olona. Ho fongorana izay firenena hanohitra an'io, araka ny voasoratra ao amin'ny Isaia toko fahenimpolo, andininy faharoa ambinifolo, amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Ho levona izay firenena sy fanjakana tsy hanompo anao, eny ireny firenena ireny ho fongorana tokoa. Ary ny vahiny indray no hanompo ao. Araka ny ao amin'ny Isaia toko faha-61 andininy fahadimy, amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Ary ny vahiny honina ao ka hiandry ny ondry aman'osinareo, ary ny hafa firenena ho mpiasa tany sy ho mpamboatra tanim-boaloboka ho anareo. Faly ve ianao raha Madagasikara no anarany? Hivavaka isika. Ray ô, aoka ho firenenao ny firenenay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy velona avy any Nazareta. Amen. Mandra-pihaona tompoko ô!